Tony, Carita, Salamy. Coucou Stéphanie, zaho tsy handany méga anareo a. Bonsoir, bonsoir satria efa harivariva ty fa mety bonjour aminareo any. Zaho tsy handany méga anareo fa vao maromaro kely nareo to dia atomboko le momba ny resako tamin'ny maraindray hoe mikasiky régime. Zaho amizay aho vonona hitantara anareo. En plus, c'est un régime satria zany tegna rehefa manao régime, rehefa tegna manao régime vraiment, régime zany ohatrany hoe budget angamba tena, satria anao mila mihina blé complet, pain complet. Aminahy manoka hitako hoe lafo satria mila mihina raha spécial anao ary lafo be. Maro avao régime nataoko zay a. Moi, j'étais presque à 104 kilos a, nanao régime. Amizao aho lasa 68. Ny tanjona angamba haha 65 ana angamba ny tiako, fa ataoko tsikelikely egny avao. Après, il y a les grossesses koa sy ny tariny, donc normal. Alors ho anareo zay efa mahay an'ity régime ty a, da tohizo fa tena tsara. Ho anareo zay tsy mahay koa de ho teneniko eto hoe régime nataoko tsy ino fa nanao jeûne intermittent. Jeûne intermittent, c'est pas difficile, au contraire, maro zany bienfait nataony. Fa za fa nangalaky stylo, papier, matotra be mihitsy zaho eto avec papier, stylo. Tsy haiko na maharaky raha teneniko zay nareo. Salamy. Manao jeûne intermittent, hitako farany mora manao anazy a, tsy mandany vola. Za koa manko kamo vavy sy tia manao sport a, donc mety aminahy mihitsy raha igny. Donc mialatsiny raha manao resaka vary amin'anana tsy ampy kitoza eto a, fa izay koa atao teny raha zany mba hitambarana. Bon, ok, maneva manao mpampianatra mihitsy ene za ty matotra. Alors ino, c'est quoi le jeûne intermittent? En fait, izy io a, déjà c'est prouvé scientifiquement fa hoe, coucou Sandrine, c'est prouvé scientifiquement fa hoe a mahatsara, mahasalama sady, comment dire, na manokana aloha za tena faly misy manao R, j'espère raha, j'espère raha zaho ampimezinareo teo de lasa tsy ho vita raha ataontsika tena. Alors je vais commencer. Alors tsara mihitsy fa tena nosoratiko amizay za tsy diso. Alors prouvé araky ny teneniko teo ty jeûne intermittent ty. Taloha izy io matetika hitsaboan'ny, hatramizao ry misy sinoa reny hono mitsabo amin'ny alalan'ny jeûne intermittent, satria le temps hanao le mifady sakafo igny zany m'éliminer les cellules cancéreuses sy ny tariny. Du coup, c'est quoi jeûne intermittent? Jeûne intermittent zany misy fotoa anao misakafo, misy fotoa anao mijano tena tsy misakafo mihitsiny. Ataoko faran'izay simple angamba explication ataoko eto, tsy asiako resaky scientifique fa mandrarina zaho aza tsy mahay. Du coup, manahaka anahy zao a, tia petit déjeuner. Zaho zao tena tsy mahafoy petit déjeuner manahaka anahy manoka, fa misy olo a mizappe petit déjeuner, tsisy dikany aminazy zany tsy mihina petit déjeuner zany. Donc ny tena tsara zany, anao mila agnatin'ny 16 heures de temps anao tena tsy misakafo mihitsy izy, fa agnatin'ny 16 heures de temps anao misotro rano avao, misotro rano anao ary afaky misotro thé sans sucre koa anao na dité, fa anao tsy mila mihina mihitsy na manandra sakafo. Donc exemple zany hoe raha ohatra anao ka olo tsy tia mihina maraindray anao, tu manges ohatrany hoe à midi anao vao mihina, atoandro anao mihina, de mihina koa anao, afaky mihina goûter anao a, tsy misy sakafo hoe spécial hoe mihinamihina salade kelikely avao, na zao mihinanam-bary. Zaho tia mihinam-bary, donc zaho mihinam-bary. Mihinam-bary anao, à midi anao vao manomboky misakafo zao a, à midi anao vao manomboky misakafo, afaky mihina goûter anao amin'ny 4. Mihina koa anao normalement ao a, normalement anao mihina koa, mihina sakafo normal manahaka an'olo aby, tu manges à 20 heures. De efa mihina 20 heures amizay tapitry fihinananao igny, tena tsy mihina ninonino sasy hanao, matory hanao lafa te hatory, tsy haiko ino, fa tu manges rien du tout. Fa tu peux, au contraire anao, tu peux boire, afaky mihydrater hanao. Zay mahasamby hafa anazy amin'ny ramadan regny. Du coup, fa manahaka anahy zaho olo tia petit déjeuner, zaho tsy digniko zay anahy mihina. Zaho amy 8 mihina, zaho à midi, de des fois zaho mety mihina amy 3 sasany eo, zaho manao goûter, de tsy mihina sasy zaho fa j'attends le lendemain. Il faut zany hoe anao micompte 16 heures de temps anao tsy mihina. C'est comme tu veux, du moment anao misy les 16 heures de temps anao tsy mihina igny tena important. Alors du coup, qu'est-ce qui se passe agnatin'le 16 heures de temps io? Zegny tena maha hoe maha efficace anazy kokoa, satria anatin'io 16 heures de temps amizay zany zao, voilà ce qui se passe agnatin'ny vatanao agnatin'ny, ohatrany hoe 2 heures de temps après ny sakafoananao, ohatrany hoe manao tapitra za midigérer tout ça. Anatin'io amizay vatanao mitady énergie, satria vatanao tsy maintsy ila énergie foana manko vatanao. Efa izy amizay mitady énergie, ka hanao tsy magnome énergie, hanao tsy mame hany anazy sasy. Du coup lasa mipuiser izy agnatin'ny graissenao, lasa avadikiny zany. Attends, je pose ça. Lasa avadikiny amizay zany ny graisse amy vatanao, azafady, avadikiny ho énergie ho anazy. Zay mahatonga anazy hoe efficace, satria dre matory hariva hanao na mifiry hanao, du moment que tu manges rien du tout pendant les 16 heures de temps, izy lasa mipuiser amin'ny graisse amy vatanao igny zany, ampiasany ataony mivadika hybride na karaha voiture hybride io mivadika amizay igny, ampiasany éliminevany zany le graisse. Du moment zany salaka amy hoe mahabevato angamba mety fagnazavako anazy, ohatrany hoe exemple anao misakafo, bô tsy lany, bô tsy digéré avao haninao ao, fa mampilitsy hafa koa hanao. Fa anao amizay mampilitsy hafa igny, izy bô mana stock. Du coup stock igny ampidiriny avao, de lasa mihabe amizay. Zay mahatsara hoe jeûne intermittent, c'est vraiment facile, tsy mila budget ary sotra manaraka ny fahazavako zay. Il suffit fotsiny hanao manao hoe 16 heures de temps hanao tsy mihina, agnatin'igny zany vatanao mipuiser agnatin'ny graisse. De misy amizay koa miteny ana kiboko tiako ana ohatran'izao, fa tsy haiko hoe intelligent na ino agnazavako anazy, fa efa fantatry ny vatanao hoe ohatrany hoe amin'ny kibonao zany ohatrany hoe bebe graisse kokoa, de amin'ny kibonao aloha izy mangalaky voalohany agny aloha izy mangalaky voalohany. Fa izy tsisy interdiction hoe tsy mahazo mihinan'izao anao. Oui Miar, vas-y, vas-y, je t'écoute, misy question kely ony. Aiza le question? Miandry za, afaky teneninareo za raha ohatra ka mizaka malaky loatra. Merci Sandrine. Rouge à lèvres lasa anao pub koa. Rouge à lèvres aty a misy à La Réunion ty, raha ohatra ka mitady nareo, afaky vidianako nareo a, de alefanareo ay mivola aminahy Madagasikara angamba ny volana. Désolé a, tafiditra agnatin'ny pub, fa tsy za manao, fa misy manontany eo a, de afaky itondraiko nareo a. Za tsy hanao prix en plus, fa zay prix ny avao omenareo anahy, de vidianako nareo atika. Bon, aiza zalahy, aiza question anao miary, fa miandry za, lasa tapatapaky. Du coup zany zao, pendant les 16 heures de temps, vatanao a mipuiser graisse agnatiny eo, zay place ohatrany hoe amin'ny tagna, amin'ny kibo, amin'ny lambosina, amin'igny zany gnalany voalohany. Zaho fa ela avao nahabe vatanazy ay a. Zanako farany io zao fa presque 2 ans zao. Zanako farany io a niakatra tonga de 90 kilos zaho avy teraky. De pendant les 90 kilos igny zany aho, agnatin'ny un an koa zay aho nanao jeûne intermittent tsy mijano mihitsy, very 17 kilos. Mahazo mihina patate. Tu peux manger tout ce que tu veux, zay mahasoa anazy, tu peux manger tout. Za tsy mizaka hoe tonga de mihinana vary vilagny raiky, fa mihina normal comme tout le monde. Za mbo mandoatra jereo tamin'ny maraindray zany mihina mokary. Afaky mihina zay tianao anao, fa anao avao mila mirespecter les 16 heures de temps tsy mihina. 16 heures de temps anao tsy mihina, de igny raha zaho nareo manova essai fotsiny a, ça va rien coûter a. Manova essai nareo, mandefatra message MP-na, 4 andro avao nareo magnohara, za tsy hanao dimy a, 4 andro avao nareo magnohatra, mbo hitanareo fa tsy maintsy tapako. Za tsy hanapaky tagna ho anareo, fa ho tapahiko hohoko to raha nareo tsy very. Ça c'est faux, au contraire, mahasoa jeûne intermittent ty ho an'olo tena be vata be igny, midébloquer anazy, mampihena anazy malaky franchement. Mais bon, za mitantara avao raha nataoko firy mois, firy jour jeûne intermittent ko aloha, fa ela aman-taony mihitsy. Fa ça, tu peux faire comme tu veux, afaky manao anao ohatrany hoe agnatin'ny une semaine raiky anao afaky manao deux na trois fois par jour. Olona marary vavony zay zao no tena tsy haiko za ndraiky, tsy ny tena marina. 16 heures, oui, 16 heures de temps ohatran'izay zany anao mety. Fa après manahaka an'izaho zao fa zatry manao a, de lasa ataoko anahy amizao, lasa mihina zaho à 8 heures, mihina zaho à midi, maray à 8 heures koa zaho vao mihina, satria fa zatry. Fa tsy midika hoe agnatin'izay moment zay anao tena tsy mihina mihitsy, fa rehefa misy fety a, tsy maintsy mandeha mihina comme tout le monde a, tsy maintsy misotrosotro. Du coup somary nosoratako eto avao hoe ino aby bienfait agnatiny io izy niteneniko koa, bénéfice agnatiny ato. Ouais, voilà, ça aussi c'est très important. Manahaka anahy zao a, brocataire gnahin'olo agnarako. Pourquoi brocataire? Zay ary le zaza tomany. Pourquoi ataon'olo brocataire agnarako brocataire? Satria zaho matetiky marary. Vous pouvez demander à mes sœurs, toujours mandeha d'hôpital avao, toujours marary avao. Depuis nizaho nanao jeûne intermittent a, zay le zaza mifo. Depuis nizaho nanao jeûne intermittent a, tsy de nandeha dokotera loatra, fa izy tenenireo pendant les 16 heures de temps anao tsy mihina igny zany, vatanao lasa manao ménage. Tiens. Tiens. Samboatra ronono koa. Pendant les 16 heures de temps, vatanao zany manao salaka manao ménage agnatiny ao, de lasa mi-éliminer les cellules cancéreuses sy ny ty indray le raha lasa ambotry biberon ay tapatapaka azafady. De izy teneniko nanomboka za nanao anazy tsy marary sasy, enfin marary avao fa limité. Oui, question nareo amizay. Tapahana badoda, inona koa ty badoda zao? En fait, c'est à 16 heures fa zaho aty bo 15 heures, fa zaho nanararaotra ny zanako natory igny, de voatery nanao en direct aminareo. Juste nazavako fohy kely fotsiny, suffit fotsiny ohatra ny teneniko hoe tu manges, soit tu manges matin et midi, de maray koa vao mihina, soit tu manges matin midi, oui, soit tu manges midi et soir, afaka mihina goûter anao a, de maray koa ohatran'izay. Tomany indray les enfants. Mandreraka anahy. Coucou Tati Pierrette. Tsy madio tarehy fa fond de teint io. Zalahy tsy haiko na ho tapahako aloha ty fa pare biberon koa zao. Je vais couper un instant, après je reprends. Aleo zay. Azafady a.